Atolotry ny ekipan'ny Fanilo ho anao. Gala anakinga. May ity sambaiko ity za. Aiza boko ny chèque efa batagna ke. He! Tsy takagny endriky ny chèque anazy. E abany sikoboky e! Abany sikoboky! Ha, ino mety toy toy fangaikaiky toy? Akaiky anao gnagny efa batà. Ha, fibatà? Aigny ve ny fibatà amin'ity tragno ty sa? Te hoe kazaroko fa akaiky anao gnagny may an'ity sambaiko ty. Ha, ay anga sambaiko koa ny fibatà? Ah, anao tsiky indesinao somasoma vilavila ity sambaisika tsika. Teo aho efa batà akaiky anao gnao ke. Ho an'ny mpiasa anazy anza fibatà za isa toy? Ibatà anazy. Ia manko mbola tsy hita olona angako hoe volagna amy fibatà koa. Oh rô, hiteo aho rô. Tsy hitako anza fibatà za. Ao eky mety hoe anao, sy tanao ty vilagny efa mibôgna kobitsika mbola mahita raha rohona ameko koa anao. Ity avy ame izy idoboanao ty ndredy anao mahita raha rohona io. Eh, ity me io, fibatà zakainao siko. Fa nga volagno hoe tegna tsy fibatà za. Da izy eo amy ty vadiboky ty f'izy tsy fantatro koa hoe fibatà za. Fa nga volagny ity. De efa fibatà eky agnafantaraka an'igny amy ty ao. Ka hay meky fa nga volagny za fibatà za io. Gala anakinga.